Ny tondra ny heviny mikasika ity famerenana ny la Frantsa ny vakoka ny Malagasy ity ny masovon'ny Frantsa miasa eto Madagasikara. Famerenana taorian'ny fifampiresahana nataon'ny filoham-pirenena roa tonta. Zava-dehibe ho an'ny la Frantsa ny famerenana amin'ny toerana ny viny ny saribonahitry ny tantarom-piandriana ny mpanjaka vavirana valona hoy ny ambasovohan'ny la Frantsa andriamatoa Christophe Bouchard androany nandritry ny lanonana teny amin'ny rovana Antananarivo. Nambarany fa ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron dia nanaiky ny fangatahan'ny filoham-pirenena malagasy ny volana febroary 2020 ary ny famerenana ity haingon'ny tantarom-piandriana ny mpanjaka vavirana valona ity dia tafiditra amin'ny tokony omen'ny filoha frantsay ny hamerenana ireo fananana ara-kolotsaina ny Afrika. Nambarany fa i Madagasikara dia anisan'ireo firenena vitsy eto Afrika nahazo ny harem-bakoka toy izao. La remise de ce jour doit être une occasion de placer Madagascar au cœur de cette nouvelle ambition d'explorer ensemble ce nouveau champ de coopération autour du patrimoine afin que la jeunesse du pays, comme tous ses citoyens bien sûr, connaisse et s'approprie son histoire. Nous pouvons ensemble travailler à cette politique patrimoniale d'avenir qui dépasse nos deux pays, qui doit être fondée sur la recherche de l'universel et sur l'inscription des œuvres d'art au sein d'un patrimoine commun de l'humanité. Iverina hoy ity diplomaty frantsay ity fa ny fahatongavany saribonahitry ny tantarom-piandriana ny mpanjaka vavirana valona dia singa iray vaovao afaka hojereny ireo izay mitsidika ny rovan'ny manjaka miadana. Ny lehiben'ny diplomasia malagasy ny docteur Tendrazanarivelo Jacob Aliva dia nilaza fa manamafy ny finiavan'ny firenena malagasy frantsay anio sy ampitombo hatrany amin'ny sehatra rehetra ny fiaramiasa ny famerenana ny harem-bakoka toy izao. Anisan'ny zava-dehibe no lazainy masovoan'ny la Frantsa miasa simonina eto amintsika ihany koa androany ny fanohanan'ny la Frantsa ny tetikasa fanarenana ny tananambonjy izay misy ny rovan'ny manjaka miadana izay angatahana ho tafiditra ao anatin'ny vakoka iraisam-pirenena UNESCO.